Manatitra ny arahaba tompokolahy sy tompokovavy tonga soa ato anatin'ny zana-pandaharana Météo ary asainy am-panajana ary ianao hiaraka aminay hatramin'ny faran'ny fandaharana. Matanjaka hatrany ny tsioka avy atsimo atsinanana ho an'ny rahampitso ary mbola hitohy hatrany izany ny orana any amin'ny ilany atsinanan'i Madagasikara sy ny amin'iny avaratra atsinanana iny. Mbola mitohy hatrany koa ny hatsiaka ho an'ny faritry ny afovoantany sy ny ilany atsinanana. Io tsioka mafy ny rivotra any amin'ny tapany avaratr'i Madagasikara sy ny amin'iny morontsiraka atsimo iny. Izay ny amin'iny ary fa toy izao ny mety ho toetry ny andro no vinavinain'ny Météo Madagasikara ho an'ny rahampitso. Atombokintsika avy hatrany amin'ny maraina dia ho avy ny orana any aty Sava, Analanjirofo sy Atsinanana fa haka endrika tandrifin-drahona kosa izy ny amin'ny morontsirak'i Melaky, torak'izany ihany koa ny any atsimo atsinanana mipaka hatrany Taolagnaro any, raha toa ka ho lalovan-drahona kosa ny tanin'i Melaky sy Menabe iny, torak'izany ihany koa ny ilany atsinanan'i Ihorombe ary hahazo herika vao maraina ny aty amin'ny ilany atsinanan'i Mangoro fa hifandimby kosa ny rahona sy ny masoandro ho an'ny faritra sisa. Raha ho an'ny hariva kosa indray dia ho avy ny orana any aty Antsiranana, Sava, Analanjirofo sy Atsinanana. Mahazo an'izany ihany koa ny any atsimo atsinanana mipaka hatrany Taolagnaro any. Andrahona ny andro ny amin'ny morontsiraka atsimo andrefana fa hahazo herika kosa ny aty Alaotra Mangoro aty ary hibaliaka benga be masoandro na hifandimby amin'ny rahona izany ho an'ny faritra sisa. Raha ny maripana ambany no tombantombanana ho an'ny rahampitso dia eo amin'ny 10 ka hatramin'ny 11 degré celsius eo ny faritry ny afovoantany. Ny ilany atsinanana kosa dia manodidina ny 17 ka hatramin'ny 19 degré celsius. Ny maripana mafana indrindra kosa indray ary dia hitantsika aty amin'ny manodidina ny Antsohihy aty, 33 degré celsius izy, ary raha ho an'ny faritry ny afovoantany kosa dia eo amin'ny 18 ka hatramin'ny 20 degré celsius eo eo. Dia omena fafapo hatrany ianao raha toa ka hivoaka ivelany ireto nosy vitsivitsy ireto. Hifandimby ny rahona sy ny masoandro any Paris sy Johannesburg, torak'izany ihany koa ny any Maurice, Comores sy Seychelles, fa hanao orana tandrifin-drahona ny any Milan raha toa ka ho arahin-kotroka izany ny any Bangkok. Hibaliaka be kosinga be masoandro any La Réunion ary ho lalovandrahona ny any Nairobi. Dia izay sy izay indray ary ny masaka azo naroso anao tamin'ity alina ity e. Manome fotoana anao ny tenako ho any rahampitso indray. Veloma tompoko.